Fantanterahana ny maraina teo dia tsy amin'ny hôtel Colbert Antaninarenina ny fanolorana ny valin'ny fanadihadinana Afrobarometra 3.4 mahakasika ny fandraisana anjara na ihany koa ny fanarahan'ny olom-pirenena ny raharaha politika moa izy ity nanomboka ny volana Marsa sy ny volana Aprily lasa teo nanatanterahana izany. Malaina manaraka ny raharaha politika sy mandray anjara ao anatin'ny sehatry ny fikambanana sy ny vondrona ny malagasy araka ny valin'ny fanadihadiana izay nitanterahany koa Efre Source ao anatin'ny fanadihadiana Afrobarometra 3.4. Raha ny valin'ny fanadihadiana dia indraika 70% malagasy ihany ny liana amin'ny resaka politika ary ny 50% malagasy fotsiny no mandray anjara ao anatin'ny fikambanana na vondrona. Raha ampitahaina amin'ny zava-misy amin'ny firenena afrikana 30 hafa nanatanterahana amin'ny fanadihadiana Afrobarometra dia hita fa anisan'ny kely dia kely ny fandraisana anjaran'ny olom-pirenena amin'ny fikambanana eto Madagasikara. Ny antony voalaza dia lasa tsy misy fifandraisana intsony ny olom-pirenena sy ny mpanao politika ary tsy mifanaraka amin'ny tadiavin'ny olom-pirenena ny lafin'ny politika eto Madagasikara raha ny valin'ny fanadihadiana Afrobarometra izay nitontosaina amin'ny volana Martsa sy Aprily lasa teo no jerena. Raha ny tapahavitrihana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalokosa izay nataony 5/20 Oktobra lasa teo dia mihoatra ny 50% mpifidy ny nanefa ny ajijiny. Raha nanontaniana momba io dia toy izao ny valiteny nety mpikaroka Razafindrakotomiray. Marihana fa firenena iraika amin'ny 30 eto Afrika no nanatanterahana fanadihadiana Afrobarometra. Ho an'i Madagasikara dia 10/7/2020 no nanatontosana amin'ny fanadihadiana.